Ny vaovao farany zany mahakasika ny fipetrahana Andriamatoa Marika Ravalomanana na ny fitazonana azy atsy antsiranana amin'izao fotoana izao dia nambara ny Andriamatoa Kirivo Randrenarisoa fa ny tahaka ny fitondranany gadra no hitondranany Andriamatoa Marika Ravalomanana any amin'ny toerana hitazonana azy amin'izao fotoana izao, toerana iray, efitrano iray no misy azy, ary tsy misy afa-tsy ny trano fidiovana sy ny trano fivoahana ary fandriana. Tsy misy ny afahany miserasera amin'ny fifandraisana na amina aina aman-jery ao anatin'izay. Ankoatra izay dia mbola tsy nety tafainga any antsiranana ihany koa ny fiaramanidina noho ny fikarakarana ny taratasy raha ny nambarany, kanefa mety misy ho antony hafa ihany ho ihany ny avy amin'ny fianakaviana Marika Ravalomanana izay zavatra rehetra mitranga amin'izao fotoana izao. Ramatoa Lalao Ravalomanana moa dia hiditra mivantana amintsika eto amin'ny radio Antsiva amin'izao atoandro izao, ary dia andrasantsika izay antso izay anika rahermanana. Eo ampiandrasana ny antso izany isika avy any antsiranana Michel Ralbera afantarana ny vaovao farany zany, satria dia mitazona tokoa moa zany ny sainy mpanarabaovao ny rara Marika Ravalomanana sy ny fiverenany eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Asa raha efa vonona ny antso antelefona antsika Michel Ralbera ampidirana mivantana ny fianakaviana amin'ity atoandro ity. Ramatoa Lalao Ravalomanana moa zany no mifandray mivantana amintsika amin'ity atoandro ity. Ramatoa Lalao Ravalomanana, inona marina moa zany no tena vaovao mitranga any antsiranana any taorina ny nitazonana an'Andriamatoa Marika Ravalomanana? Ny zavatra mitranga ty antsiranana dia voalohany indrindra aloha ny fanan'Andriamatoa Prime Minister aho nanao zay ionana iny anakavy kely tamin'ny bata. Kankehitriny aho dia mampita an'izao fitenenana izao. Ry vahoaka malagasy, aty antsiranana aho izao miteny aminareo izao. Na dia nikasa hitodidoro hiverina any Antananarivo azy izahay dia tsy nahazo alalana ny fiaramanidina hakanay. Koa izao dia mandala ny filaminana trano nefa dia tsy rariny intsony fiara-dalàna mihitsy tsy mentsy ny fanagadrana ny vadiko. Indro voafidim-bahoaka teto Madagasikara ny filoha Ravalomanana koa hijory isika ary tsy angina raha tsy mivoaky data. Hitaky ny marina isika ka zohantsika malagasy izany. Tohizantsika ny tolony, avoay data. Hitondra filaminana ny fampiavanam-pirenena no nahatongavany eto dia fisamborana sy fanakadrana no setriny nataon'ny fitondram-panjakana. Ny gadra hidava mihidy eo amin'ny efitranotokana ary tsy mahazo na dia mivoaka makarivotra kely aza. Voafetra ny ora famangina ary indray mandeha monja no nahafahana menakavy mitsidika azy. Diso fanampianana aho raha nahita maso ny fanagadrana ny vadiko. Aiza ny statut maha-président azy? Eny taona lataka no nipetrahany tany Afrika Atsimo izay firenena mampanjaka ny demokrasia. Ny atao hoe demokrasia dia azo atao tsara ny manana antokom-panohitra mahazo milaza ny hevi ny ankalalahana ary azo atao ny manao manifestation. Izany no atao hoe tany tandalàna. Fa ny fampiasana hery famoretana, gazy lakrimogène, fitifirana amin'ny basy dia manalavitra antsika amin'ny fampiavanam-pirenena. Tsy alao ve isika malagasy ny fanometanana ka hirahina indray ampandrosan'i Madagasikara? Ary ny fiavanana no soatoavina malagasy. Koa manentana antsika vahoaka aho hijoro hatramin'ny farany ary tsy ho kivy
I data dia efa nijoro ary nanome modely antsika. Ary isika hitondra ny anjara brikitsika tsirairay avy. Amana ny Madagasikara amin'izao geza mahazo ny firenena izao. Nijoro fa malagasy ianao. Ary joanao izany. Nijoro fa aza matahotra. Ya, isorana ramatoa lalaora valomanana zany nitondra izay vaovao mikasika ny fitazonana an'Andriamatoa Marc Ravalomanana any Antsiranana hatramin'isika miteny izao zany dia mbola tsy nahazo ny fahazon-dalana hiakatra aty Antananarivo ny fiaramanidina izay tokony haka ireto fianakaviana ireto araka ny nambarany ary anisany voaresaka tao anatin'izay aminy hoe tsy afaka mitsidika an'Andriamatoa Marc Ravalomanana afa-tsy indray mandeha monja ireto fianakaviana ireto rehefa tonga tany antoerana hatramin'ny omaly. Efa nisy olana ihany koa nefa ny fiangana teto Antananarivo tamin'ny talata ariva teo tolakandro izay tokony efa niangany kanefa tsy tanteraka izany raha tsy omaly maraina, ary izao indray dia tsy manana fiaramanidina afaka mitondra zany izy ireo satria tsy mbola nahazo alalana aloha iverina aty an-tanindrazana aty Antananarivo ny maromarina kokoa hatramisika miteny izao.